BEPC sy baccalauréat ACD mbola mitoy ny fisoratana anarana ao amin'ny cours CPE plaque Barday Ambohimandamina sy ao Mangarivotra 20 metatra miala ny Birao Fokotany. Sokatra ihany koa ny fikarakarana ny antota taratasy momba ny fanadinana. Cours CPE manolotra anao ny vaovao. Ny lohatenim-baovao mahafaty ny finanana fano raha ny voalaza ny tompon'andraikitra hoisy ny fanaraha-maso amin'ny fanjonoana. Ny hena otra faingo 3,7 isanjato ny isan'ny olona tafitra ao anatin'ny lisam-pifidianana taoriny ny fanakatonana vonjo maika ny 7 ny volana febroary lasa teo. Eo amin'ny tontolo ny fampianarana mbola azo atao no manoratra anarana ho an'ireo mpianatra anala ny fanadinana baccalauréat ho an'ny taom-pianarana 2024 20 sy 20. Tsy misy ny fanalavam-potoana amin'ny tindray mitoraka ity. Sahirana amin'ny rano fisotro madio ny mponina ao Maiva tanàna manao antsoavo ho an'ny tompon'andraikitra ny ben'ny tanàna. Misaotranao mbola misafidy ny radio télé nakay amin'izao zoma fa 9 ny volana martsa taona 20 sy 20 izao. Miaraba tompoko lasy tompoko vavy. Ampanajana no anasanantsika niaraka ny antsipriam-baovao hatramin'ny farany eto amin'ity RTN ity. Vaovao eo amin'ny resaka jono avy hatrany no entintsika isantarana ny fotoany fampahalalam-baovao tompoko lasy tompoko vavy. Mahafaty ny finanana n'ireny fano ireny amin'izao fotoana mafana izao raha toa ka tsy mitandrina ny olona sy ireo atrondro maventy ihany koa dia tafiditra ao anatin'izay noho ny firongatry ny algue no miteraka an'izay fahafatesana izay. Nisy ny afatra avy amin'ny tompon'andraikitra eo amin'ity sampandrarany jono ity eto Mahajanga araka izao fanadihadiana hoentiny sitraka rarin-jatovy izao. Tsy azo atao ny mihinana ny fando, ny ankio ary ireo trondro vaventy amin'izao vanim-potoana mafana izao. Misy ny seho nahafatesan'olona any amin'ny faritra hafa ka manamafy ny fampitandremana ny fobe-patry ny famboleny, ny fiompiany ary ny jono eto boeny. Tsy maintsy alana ny lohany sy ny taovany ireo trondro lehibe ireo ho hiatrany ny fanazavana. Maro ireo karazana hazan-drano izay tokony hitandremana ny fihinanana azy mandritra ny vanim-potoana mafana io. Anisan'izany ny fano na ny tortue marine. Mariana eto fa ny fano dia tafiditra ao anatiny hazan-drano izay tsy azo atao ny mihaza anazy. Ka eto zany izahay dia manentana antsika mpanjono, manentana koa ny mpihinana ho an'ny mpanjono raha mahatratra ny fano dia merina n'izany tsisy atakandro any anaty rano. Mato azy na akio zany na atsantsa any amin'ny toerana rehetra eny anivon'ny distrika na faritra izay misy atsika na ny commune eny mba ampandre avy hatrany ny tompon'andraikitra fa tsy hihinana na angala hena amin'ireny hazan-drano izay mato azy ireny satria tsy fantatsika izay antony nahafaty azy. Amin'ny fotoana mafana tahaka izao no mampisy ilay antsoina hoe algue ka hohanin'ireo trondro vaventy ireo ka mahatonga pozina ao anatin'ireo trondro vaventy. Etsakilan'izay ihany koa ireo hazan-dranomasina hafa. Eto moa izahay dia manentana trano mahakasika ny resaka drakaka efa maty satria anisan'ny hazan-drano izay mitondra fanampozinana ihany koa ny drakaka raha toa ka maty ny hinanana azy. Izany hoe drakaka zany dia tsy maintsy velona izay izy vao azontsika hohanina. Ka manentana zany izahay mahakasika an'izay voalaza rehetra izay satria aleo tokoa misoroka toy izay mitsabo. Raha sanatria moa zany ianao ka tafihinana n'io ireo hazan-drano ireo tsy nahy ka nisy tranga hafanana na fiovana toe-pahasalamanao, ny zavatra tsara indrindra azo atao dia manantona avy hatrany ny tompo-pahasalamana fa tsy manao ny ataontsika hoe dokotera tena. Maro ireo tranga efa niseho tany amin'ny faritra hafa ary nitarika hatrany amin'ny fahafatesana mihitsy ka antony izao fanamafisana ny fampitandremana izao. Eo amin'ny pejy ny fampianarana kosa indray
mbola ao anatin'ny fandraisana ny antotataratasindreo mpianatra zay anatanteraka ny fanadinana ara-panjakana baccalauréat ny eo anivo ny université saiky manerana ny Madagasikara amin'izao fotoana izao. Nisy ny resadresaka zay nifanaovan'ny mpanao gazety tamin'ny office du baccalauréat eto Mahajanga mikasika an'izay antotataratasindreo mpianatra anatanteraka ny fanadinana ara-panjakana baccalauréat izay. Sitraka rarin-jatova. Mbola tafiditra ao anatin'ny fandraisana ny antotataratasiny mpianatra anatanteraka ny fanadinam-panjakana baccalauréat ireo université rehetra manerana ny faritra amin'izao fotoana izao. Tsy diso anjara amin'izany ny université ny Mahajanga izay mampatsiahy sy manamafy ny fanambarana nataon'ny ministra ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansy. Texte zay hoe tsy miova ny sara-pisoratana anarana ho an'ny candidat ny école dia 5,2 ariary, dia ho an'ny candidat libre 10,000 ariary, dia ho an'ny candidat izay nationalité étrangère dia 1,000 ariary. Tsy zavatra miova io zany. Fa ny tena tsara hotsindrina zany dia hoe nanomboka ny inscription tamin'io atsasatsasaka ny volana febroary dia hifarana ny faran'ny volana avril. Ao aoriana ny fandraisana ireo antotataratasy ireo dia tsy misy zavatra azo atao intsony raha ny fanambarana ihany izao amafisina izao. Efa tsindrina ary tena tsindrina ministera ary tsindrinay manarak'izay ihany koa hoe tsy misy intsony ny dérogation. Dérogation izany hoe rehefa tapitra ilay fotoana fanoratana anarana ohatra farany avril dia tapitra hatreo ny fisoratana anarana. Tsy misy taratasy azo atao intsony hoe misy mangataka hoe ny antony ohatr'izao na antony ohatr'izao dia tsy tratranay, tsy misy. Dia izay ny anton'ilay fanazavana na hoe fampatsiahivana angamba raha izay ny azo ilazana azy dia manentana sahady ireo izay mbola tsy nanoratra anarana na candidat d'école io na libre io na ho an'izay de nationalité étrangère hanatanteraka an'izay ary anatona aty amin'ny office du baccalauréat raha misy fanazavana fanampiny. Dia miantso ihany koa ho antsika rehetra izay efa nahazo an'ilay fiche d'inscription fa noho ny fandaminana ahafahana manatratra an'izay 30 avril izay, ahafahana manatratra azy hoe manatotosa ny kirakirana ny taratasy antsakany sy andavany dia hiangaviana itsika rehetra na ny école io na ny candidat libre izay efa nahazo an'ilay fiche d'inscription dia amerina an'ilay izy feno aty amin'ny office du baccalauréat ny faran'ny volana mars izao. Raha tsy ahivina dia ny 17 ny volana aogositra ka hatramin'ny 17 ny volana aogositra taona 2024 no anatanterahana ny fanadinam-panjakana baccalauréat ho antsika eto Madagasikara. Tafiditra ao anatin'izany ny fampianarana amin'ny ankapobeny sy ny fampianarana teknika. Efa nisokatra nanomboka tamin'ny voalohan'ny volana desambra tamin'ny taona 2024 iny hatramin'ny 15 ny volana febroary teo ny fikatonana vonjomaika amin'ny fampidirana ny anarana ao anatin'ny lisym-pifidianana. Raha ho an'ny distrikany Mahajanga voalohany no jerena ny ena ny isan'ireo olona izay voasoratra anarana ao anatin'izany lisym-pifidianana izany. Tsy marisika ny olona mampiditra ny anarany ao anatin'ny lisym-pifidianana raha ny tatitra azo avy ao anivony ny tompona andraikitra. Hoilirany Menjanary. Fitanana an-tsoratra ny famaranana vonjomaika ny lisitry mpifidy. Ny taona 2024 ny 9 marsa tamin'ny 7 maraina fa no fampiarana ny 17 amin'ny lalàna Fehizoro larana fa 2018-008 tamin'ny 11 mai 2018 anaovana ny satakapobeny mikasika ny fifidianana sy ny fitsapan-kevim-bahoaka sy araka ny fanapahana laharana fa 2020-001 CED tamin'ny 20 février 2020 nataon'ny filohan'ny voamieram-pifidianana anivon'ny distrika Mahajanga voalohany anendrena ireo mpikambana ao amin'ny voamieram-pamarana ny lisitry mpifidy. Ny ena aotra faingo 3,700 ny isan'ny olona voasoratra anarana ao anatin'ny lisym-pifidianana atao anatin'ny commune Ambonivohitra Mahajanga taoriny ny fanakatonana vonjomaika ny lisym-pifidianana tamin'ny 17 ny volana febroary lasa teo iny. 3,750 sy 1 alina sy 1 tapitrisa ireo olona voasoratra anarana ao anatin'ny lisym-pifidianana tamin'ny fifidianana izay natao ho an'ny taona 2024 raha ny enina 750 sy 700 sy 1 alina sy 1 tapitrisa izany
amin'izao fotoana izao natao androany fa 4 volana martsa ny fanaovantsony amin'ny fanakatonana ny lisym-pifidianana vonjomaika izay nosokafana tamin'ny volana desambra lasa teo iny ny lalàna manakery laharana 2018 008 tamin'ny 11 mai 2018 manambara fa isaka ny fahavalo amby roapolo ny volana febroary ny tsy maintsy aretena ny lisym-pifidianana zany hoe faranana vonjy maika ao anatin'ny processus ny fanaovazana isa-taona ny lisym-pifidianana dia misy dingana maromaro misy ny atao any amin'ny fokotany izay manomboka amin'ny voalohan'ny volana desambra ka hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo ny volana febroary dia amin'ny fahavalo amby roapolo ny volana febroary zany tsy maintsy faranana amin'ny vonjimaika ny azandrindra no ho ataontsika androany tsara ny manamarika fa ho antsika atao amin'ny distrika ny Mahajanga voalohany ny ena ny mpifidy raha nanana 111 323 tsika tamin'ny 2019 ny ena ho 110 839 ny mpifiditsika ny antony moa dia tsy marisika ny olona anatina ny borobokotany ny esorina tao anatin'ny lisym-pifidianana ireo anarana miverimberina ireo olona maty ireo olona ny findratoerana nampidirina ihany koa ireo olona izay mbola tsy tao anatin'ny lisym-pifidianana tsy narisika ny fampidirana ny anarana tamin'ny tindray mitoraka ity raha ny nambarany seni sy ny tarehimarika izay azo eto ampelantanana lafy vaovao fa tanteraka kosa indray mahatsiaro voan'ny tsindry azolena ireo mponina eny amin'ny fokotany ny antany malandy eny amin'iny faritry ny sirasira iny amin'izao fotoana izao ny amin'ny fibodonan'olo tokana ny tany izay nampiasaina izy ireo tao anaty ny 30 taona omaly dia nisy ny tafa nataony vahoaka tamin'ny mpanao gazety ny radio telenakay momba nyty olana eo amin'ny resaka tany ity ho ilirany menjanary hatrany no mitatitra ny fanadiadiana mikasika an'izay mitaky ny amerenana ny taniny ho azy ireo ny mponina ao amin'ny fokotaniny antany malandy faritra fahatelo eny amin'ny sirasira moron-dranomasina ny bidon'olo tokana ny tany izay efa nampiasain'izy ireo nandritra ny 30 taona sokajen'izy ireo ho tao anatin'ny tsy fahanaran-dalàna no nazahoany ny taratasy sy ny borna amin'izao fotoana izao zahay zany fananao intemolaly efa mahampy 30 taona nipetraka amin'ny tany aty eto zanakanay aby madiniky ireo fa eto nitazanay azy eto niterahanay azy izay zany no tena mampalahelo anay satria zahay olo fa zanatany teto ka izy boakagny zany le tany aty zany le finagnahendreo le vahoaka ho natao ho hisy aborona fa nao borona da lisy mahagny vaborona reo keny borona vaho foronany zany no nataondreo hataondreo eto le nitohananay zany le borona sy naorana satria mampalahelo anay le tindry hazo le ataondreo anay nefa zahay zany fa manantena hoe fa tsisy kolikoly ty eto nefa mbo misy avao aty ka izay zany tena mampalahelo anay vahoaka zay zany niomba izay tany aty zany izy teto fa misy ray mindreny zany fa ela ny garde teto mipetraka amin'ny tany aty ka le garde teto zany fa le tany aty zany le nampiasainy le ray mindreny eo fa tsy nalainy satria le ray mindreny teto fa nitantarany le momba ny tany aty izay zany niomba teto manaitra ny tompona andraikitra ny manam-pahefana ety Mahajanga ireto vahoaka ireto mba hijery akaiky sy andray an-tanana mikasika ity tany ity fa mahatsaro atao tsindro azy lena izy ireo le borna tsy voapetaka satria borna fosika tako tsekenay apetaka ambany aty ho ny borna nefa misy ny dominal sy ny communal zany misy ity zany fa ny dominal fa ny communal fa ny dominal zany miakatra ambony any ro borna anazy fa tsy ity communal ty tsy azo anaovana borna fa ranomasy izy nanao borna ny raha ka tany baba ty zany donginy de nagnampy fokon'olo nagnampy amin'ny baba avy eo koa polisin'izay zahay tsy mainy lalana ony fa mila mividy heliko zay vao manidina ato na sarety aza ka tsy azonay ka heliko ho azonay dikan'izay zany zahay mitady lalana koa zany apolisin'io izy zany tena marina lalana io donginy io itazonany raha ty fa misy sinoa zany hoe anao oziny de agnary zavatra maloto azy ka tsekenay zay ny tompoko ka ny zavatra takinay eto zany efa ela izy io fa tsy nitaky zany zahay ny antony nisy kolokolo ny fitondrana taloha fa ny resaka ny andra joely hoe foagnatsika ny kolokolo foagnatsika ny zavatra rehetrarehetra de izay mahatonga anay zany mba mampita zany hetaheta zany any amin'ny filoha pirenena raha ohatra hoe tena foana marina ny kolokolo
engany mbo azonay fokon'olo ny lalana ho azonay ny taninay foana fa raha io tsy azonay mbola misy foana ny kolokolo mandainga zay milaza hoe tsisy kolokolo zany eto raha ny fanazavan'izy ireo hatrany tsy manana taratasy ny tany ireo mponina ireo fa mbola ao anatin'ny fikarakarana noho ny tsy fananan'izy ireo ny vola hikarakarana ny tany no tsy nahafana nanao izany tao anatin'ny taona maro vahiny voalohany raisitsika amin'ity antoandro ny zoma fa enany volana martsa ity am'izao fotoany fampahalalam-baovao izao ry zareo avy ao amin'ny canal plus led shop tsara mandroso no mivahiny eto madame Gitani zay ato ankavanako ato eo ihany koa mademoiselle Kanto zay ato ankavy misy ny tolotra zay karakarain'ny canal plus ndray am'izao fotoana izao ry zareo no avelantsika melabelatra ny zava-misy ao amin'ny canal plus fa indrindra ny led shop tsara mandroso miarabanareo inona ny vaovao anymponiny majanga miarabantsika rehetra ny tokantrano any manaraka zao fotoana fampahalalam-baovao zao dia miarabany monsieur Anissé ato amin'ny RTN tonga eto moa zany zay ao amin'ny canal plus tsara mandroso ampafantatra atsika ile promotion zany hoe décodeur sy ny kit complet 80 000 ariary zany hoe azahoanao eo amin'ny 123 chaîne io zany ny chaîne hitanao ao anatin'io bouquet promotion 80 000 ariary io dia misy ihany koa moa ilay tolotra tony mahazatra 100 000 ariary amarina eto moa zany fa ilay promotion 80 000 ariary io zany spécialy série film dessin animé zany hoe natao any fianakaviana ray manontolo zany io offre 80 000 ariary dia ny installation moa anatin'izay gratuit dia omeko any kanto angambany manazava ndao fa omentsika ny kanto zany no anohy fanazavana mikasika an'izy ity manomboka oviana mandra-pahoviana no afahanay manjifa n'le promotion 80 000 ariary zay ataon'ny canal plus amin'izao fotoana izao ndao ary mbola faly marahaba antsika ny tokantrano moa zany manaraka ny radio telenaka amin'izao fotoana izao dia marahaba monsieur Aniseka ihany koa le 80 000 ariary moa zany am'izao dia mitohy foana mbola tsy misy fataperany mihitsy hatramin'izao fa ny zavatra ao amin'ity volana marsa ty dia mabe dehibe mihitsy ny tahaka ny hoe raha miresaka sport zao ohatra dia misy ny 8e de finale retour ny Champions League sy ny Europa League dia ny an'ny ty basket koa zany dia ny 8e de retour ny finale Champions League ihany koa zany mandeha amin'ity volana marsa ity dia tsy diso anjara amin'izany koa ny tia Formule 1 sy ny moto fa Grand Prix lehibe amin'izao no mandeha amin'ny Canal Plus dia ny petit film sy ny série dia vaovao be satria misy promotion be dehibe mihitsy amin'ny film amin'ny Canal Plus amin'izao indrindraindrindra moa zany fa film vaovao tahaka ny hoe action aventure reny zany tena be dehibe mihitsy ny Canal Plus ao amin'ny Canal Plus amin'izao zany hoe raha tsy manjifa ny canal plus dia tsy ahitan'ireo zavatra rehetra zay notany sainy mademoiselle Kanto ireo canal plus led shop tsara mandroso aiza ho aiza eo tsara mandroso izy tia dia manahoana ny ora fandraisana olona amin'izany toerana izany tompoko ny led shop canal plus tsara mandroso zany ny ahitantsika anazy zany eo ambadika ampovoany beoany ambadika dia ny spermaki no ambadika zany hoe ampovoany spermaki sy ny beoa eo atsara mandroso zany misy soratra ngeza be hoe canal plus dia ohatran'ny tenan'ilay promotion foana koa zay atefa ampisahivina koa zany atsika efa mpanjifa zany hoe efa anatin'ny fianakaviam-ben'ny canal plus fa mbola manan-kery ho antsika ilay tsy manapaka abonnement mihitsy ilay hoe semaine généreuse mandoa abonnement alohany izy mbola tsy tapaka fa tsy hoe izy efa tapaka raha tapaka izy fa tsisy bonus tsony sao dia mbola zatra ohatrany tamin'ny janvier sy ny décembre teo fa ho antsika mpanjifa tsy manapaka abonnement mihitsy zany dia mbola mahazo bonus dia ampafantarina koa zany atsika mpanjifa sy izay mbola maniry ny hiditra amin'ny fianakaviam-ben'ny canal plus fa atsoatsy amin'ny à partir an'le 18 mars izay hiverina ao amin'ny canal plus indray ilay hoe Novegas zany hoe chaîne spécialy andefasantsika ny série malagasy misy série anankefatra isan'andro zany ny série gasy mandeha ao à partir an'le 18 izy io dia novelas moa zany tony mahazatra mandefa le série
novela be de be efatra isan'andro koa ny alefa dia ao amin'izao fotoana zao misy an'izay série larme du paradis zay a tena mahafinaritra be mihitsy io série io efa mandeha eo amin'ny novela sy amin'izao dia atsoatso koa mety handeha koa ny Ladonia 2 zay ny raha tia hitan'ireo dia manjifany Canal Plus sa tsy zay ny ora fitsokafana amin'ny firikatra amin'ny firy ahafahany mandamina fandaram-potoana ho an'ireo zay hanjifa an'izany promotion izany eny tompoko ny ora fisokafanay moa zany a dia amin'ny valo a ka hatramin'ny 12 dia amin'ny telo amin'ny roa sasany zafady amin'ny roa sasany a ka hatramin'ny enina dia efa miteny ihany moa zany le promotion amin'le Canal Plus zitany teo fa azadintsika mpanjifa fa amin'ny le 27 zao a ny aller match ny Barea zany a amin'ny Canal Plus dia ny retour ny 31 ka ny abonnementsika azadino so dia taraiky amin'le bonus fa efa tsy isy tsony ny bonus lava be a ka dia ataovy Canal Plus fa amin'ny Canal Plus Sport 2 zany a ihany no ahitantsika match ny Barea zay contre Côte d'Ivoire atsika amin'io ka dia etan'ny fianakaviana sy ny rehetra zany amin'ny abonnementsika. Ok, Madame Zitany mena fitenenana mamarana an'izao resadresaka zao fanentanana ihany koa. Ho famaranana ny resadresaka angambany a mpatsahivina zany ho atsika zay maniry vidy Canal Plus dia ny installation gratuit niany ihany dia fa vita ny installation dia ampatsahivina eto koa moa zany fa ny technicienne anay ao amin'ny Canal Plus dia manana badge misy soratra hoe technicien agréé ny Canal Plus sao dia ka misy mitety tranonareo fa misantoka ho technicienne Canal Plus ohatrany efa nisy manko izay tamin'ny herinandro teo hoe misantoka ho technicienne Canal Plus ampahafantarina zany atsika client fa manao badge ny technicienne ao Antsaramandoso raha ohatra ka andehanao ny installation any aminareo dia ny fanentanana moa zany tongava mitsiditsidika anay ao amin'ny LED shop Canal Plus Antsaramandoso fa be dia be ny vaovao afaka ifampizaranay amintsika efa mpanjifa sy izay maniry dia hiditra amin'ny fianakaviam-ben'ny Canal Plus misaotra to Mademoiselle Kanto manana teny fohy araka ny nambarana dahoala zafady moa zany saika adiniko fa ho antsika izay manana antonasa ohatra hoe multiservice ny kiosque ny cybercafé dia raha ohatra te hiara-iasa amin'ny Canal Plus nareo atao Canal Plus point de recharge ny abonnement ny mpanjifa moa zany io varotranao io dia afaka miara-miasa amin'izay zany Canal Plus fa raha mila fanazavana fanampiny zany nareo dia afaka manantona ny Canal Plus Tsaramandroso etsakaikany be ho asy supermarché misaotra indrindra tompoko. Misaotra ny Madame Zitany Mademoiselle Kanto avy amin'ny LED shop Tsaramandroso nampahafantatra ny promotion amin'ny Canal Plus amin'izao fotoana izao mirary soa tompoko mankasitraka. Misy ny filazana ao ambadika ao vakina vetivety rehefa avy toy atsika ny vaovao. Tia mi voyage ve ianao ary koa te hanatsara ny fidiram-bolanao sy ny fari-piainanao vonona ny hanampy anao amin'ny fanatanterahana ny nofinofinao ny MWR Life tongava ary manatrika ny famelabelara-kevitra mikasika ny plateforme MWR Life izay karakarainy groupe Jeune Life Majunga. Izany dia tanterahina ny sabotsy 7 martsa 2024 manomboka amin'ny 3 ora tolakandro ao amin'ny Les Roches Rouges eto Mahajanga. Tsy misy ny vidim-pidirana. Ho tanteraka ny nofinofinao. Afaka hitety an'ireo firenendehibe sy toerana tsara eto Madagasikara ianao ary hiatsara ny fidiram-bolanao. Tongava maro. Raha mila fanazavana fanampiny, antsoiny 034 70 647 54. Eo amin'ny tontolon'ny fitaterana an-dranomasina no ndeha no izy atsika ny fotoana amin'ity antoandro ity misy ny fikarakarana zany hoe ny fandraisana andraikitra zay ataony avy eo anivo ny APMF amin'izao fotoana izao ho fampanarahan-dalàna ireo fitaovam-pifamoivoizana an-dranomasina mba hisorohana ny loza an-dranomasina mety iseho araky ny nambarina avy eo anivo ny APMF. Nisy moa ny tafana atao tamin'ny mpanao gazety mampafantatra bebe kokoa ny mikasika an'izay. Tsy maintsy ampanarahan-dalàna avokoa ireo karazana fitaovam-pitanterana an-dranomasina toy ny tefitefy, ny lakana sy ny maro samihafa. Anatrarana ilay tanjona manao hoe accident zéro
hoy ny talepatry ny APMF etoboiny ahafahana manatratra izay tanjona izay anefa tsy manatanteraka fidinany fotony teny amin'ireo toerana misy fiangana ireo fitaovam-pitanterana ireo ny APMF sy ny mpiara-miasa aminy. Ho anay APMF manokana dia zavatra efa fanao ary mbola atao ary ataonay lalandava izao ty fanentanana ny olona tsiraray avy izay misahana amin'ny resaka ranomasina izao satria ny tanjonay APMF dia ninninna fitadiavam-bola sy exploitation atao amin'ny ranomasina dia ezahana ny zéro accident. Mifanjay amin'ny rehetrarehetra an'izay tanjona izay izao ataona izay satria izao matoa moa samy manao zay zavatra ataony ny asa andavanandro tsiraray dia eo ny resaka fitadiavam-bola. Na mitady vola ary dia tsy maintsy misy lalàna mameana azy. Raha ampiasa sambo izay niteneniko teo dia izay rehetra afaka mandehana amin'ny ranomasina na lakana io na tefitefy io na botry io ninninina io dia ataonay hoe sambo. Aminay APMF satria izay natao hoe autorité porteur maritime mbola zay koa natao hoe autorité fluviale dia tsy mandehandeha ho azy fa misy lalàna mifehy an'izay mba hanatsarana zéro accident dia misy ny code maritime 2000 ary misy ny texte maromaro izay appliquena mba hanatanterahana an'izay. Aoriana zao fampatsiahivana izao dia miroso avy hatrany amin'ny fampiarana ny sazy ireo tompona andraikitra ireo. Foana ny sazy, misy foana ny sazy fa mbola ezahana aloha no marina fa efa nisy izay matetika manasazy ho an'ny efa manao récidive matetika ohatran'izany fa ho an'ny efa nahavita ary nampifantarina ka mbola manao faute izay atao minute dia manasazy matetika izay ary iny dia mazava tsara ao anatin'ny PV d'infraction fa ny vola sazy izay voafaritsy ny texte maro tafiditra an'izany ny code maritime dia arotsaka amin'ny compte-ny APMF misy izay. Ny mbola tsy nanao ininona kosa dia ohatran'izao fanentanana izao foana aloha natao fa izy tia dia adinika somary adininay fa mandritra n'ity mois de mars ity no ezahanay anaovan'ny régularisation an'ireo olon'ireo fa ho avy izay amin'ny fizavana. Miisa efatra ireo toerana nanatanterahana fidinanay fotony tamin'io andro ny alakamisy 15 ny volana martsa io izay niarahana tamin'ny avy eo anivon'ny APMF, ny gendarmerie-pireneny, ny eaux et forêt ary ny fahatseranana. Fa eo amin'ny pejy finoana kosa indray avy amin'ny fiangonana katolika apostolika romanina mitsidika ny mahajanga ny kardinaly Désiré Tsaraazana amin'ity farany herinandro ity. Omaly hariva dia nikadona teto mahajanga izany kardinaly izany ka dia nisy ny fitsenana nataon'ireo mpino sy ny mpitarika avy amin'ny fiangonana teny Ankorefo teny amin'ny lalam-pirenena fahaefatra iny no nanaovana an'izay fitsenana izay. Aldora Kotorlala ny soloteny ny radio télé nakay teny an-toerana. Teto Ankorefo lalam-pirenena fahaefatra no nandraisa ny mpitarika fiangonana sy ny mpino ary ny solotena-panjakana ny fatongavany kardinaly Tsaraazana Désiré ny alakamisy 10 marsa tolakandro. Taoriny fandraisana azy karnaval lehibe no nitaritana ny fiara rehetra namakivaky ny lalam-pirenena fahaefatra ary ny farana teto amin'ny katedraly Mahajanga. Efa voromaro ireo mpino ny andro ny fahatongavan'ny kardinaly. Nandritra ny fandraisana ny kardinaly tato amin'ny katedraly Mahajanga no nisy ny fandraisam-pitenenana fohy ny fandimbiasa ny tompon'andraikitra Isatsokajiny. Ny kardinaly Désiré Tsaraazana zanaka ny tanànany Mahajanga ary efa nianatra teto ny tenany. Misy ny fandaram-potoana ho an'ny kardinaly
amin'izao fitsidiana ataony ho an'ny dioseze ny mahajanga izao. vahiny faharoa indray mikasika ny sarymetsika malagasy zay no andraisantsika nyreto vahiny reto miverina miakatra eto ao anatin'ny fotoan'ny fampalalam-baovao elnida avy amin'ny HD Prolate tranompamokatra izy io misy an'ilay sarymetsika malagasy zay mandeha dokam-barotra eto amin'ny ity telenaka ity izy no itorabato azy mivahiny miaraka amin'ny eto ihany koa Andriamato Mahery avy amin'ny sampana vokovoko manga FJKM azona vaovao miaraba tompoko tonga sondray eto amin'ny plateau-ny vaovaon'ny RTN. Miaraba nise miaraba ihany koa ny jery ny fahitalavitra RTN. Efa namafisitsika tamin'ny maraina teo nefa ndresadresantsika momba an'ity iza no itorabato azy sarymetsika malagasy zay novokary ny HD Prolate izy io ometsika ndray mandeha ny fanazavana mikasika an'izay zava-misy eto mahajanga zay tompoko. Anisan'ny lohateny goavana be ny hoe iza ny torabato azy. Anjaratsika rehetra ny atokantrano mamaly azy. Fa amin'ny dimansio film ty dia iarahan'ny sampana vokovoko manga FJKM Mazona sy ny HD Prolate ho atao ka mampiavaka ny fampisehoana amin'ny lahady io dia ny vehivavy rehetra zay tonga ao dia misy fanomezana spécial omenay satria andron'ny vehivavy io. Ka dia manasa anareo vehivavy jiaby amazanga eto miavia anareo fa efa pareny cadeau omena anareo zay miditra mijery ny film iza ny torabato azy. Eo indrindra atsika iza no torabato azy. Inona ny tena votoatiny ty sarymetsika ty azo fitipitiny azavazavaina tsotsotra ve? Tantara-pitiavana mampitataina mampitsanga mitoetra. Olo jiaby zay tonga ao amin'ny dimansy tsy tafapetraka. Nitoeny eo fa voahomana koa tsy oely. Eny tompoko ianareo avy ao amin'ny sampana vokovoko manga FJKM Mazona vaovao Andriamatoa Mahery nisafidy an'le hoe iza no itorabato azy miara-miasa amin'ny HD Prolate nareo misy antony manokana ve dia manahoana ny fandaharam-potoanantsika amin'ny fanehonana zay sarymetsika malagasy zay tompoko. Misaotra namana mpanao gazety na amin'ny fitenenana faly miaraba antsika mponina mahajanga rehetra sy manodidina izay eto amin'ny sampana vokovoko manga rantsana fanantenana Zona vaovao. Izy ty moa fiaraha-miasa
amin'zareo asd prolite izay ato amin'ny sampana vokovoko manga syona vaovao sasiko resaka kely amin'ny vokovoko manganay izay zany dia mitaiza ny ankizy sy ny tanora ary ny olon-dehibe ho babon'i Jesosy Kristy ary indrindra hifady ny zava-mahatomelona rehetra zany ary ao anatin'izay tanjonay dia taonany olona hifady ihany koa ary ampafantatra ny olona fa ratsy ny zava-pisotro sy ny zava-mahatomelona rehetra ao anatin'izay dia hitanay fa mety amin'ny fiaramiasanay ty sarymihetsika iza no itorabato azy ity satria izy ity dia misy lesona tsara be ho antsika vahoaka ny Mahajanga ihany koa indrindra ho antsika kristianina dia manasa antsika izahay ao amin'ny sampana vokovoko manga ziona vaovao izay moa dia sampana afaka miara-miasa satria izahay dia manana didy eto amin'ny faritsy Boeny dia amin'ny fanaovana ny fiangonana fanampiana ny amin'ny ireo fiangonana ny fiangonana efa vitanay moa zany dia ny eny Matazatsoa eny Croisement-Drazaka eny fa mbola misy foana moa zany ny fanaovana izay fiangonana izay ka dia manasa antsika mpony Mahajanga amin'ny 8 marsa ho avy izao fetin'ny vehivavy tokoa izy io ary tsy ny vehivavy ihany fa tonton, dadato, nento, lazao ny fianakaviana rehetra fa tsy matiantoka ny manao ny asan'ny tompo dia misaotra tompoko dia amin'ny 4 amin'ny 9 amin'ny 7 alina misy fidirana intelo le izy Andriamatoa Mahery dia ohatrina ny vidim-pidirana vidim-pidirana 3 ariary ny bietrotra dia izay moa efa nivarotra ihany fa amin'io fotoana io zany misy bie koa ny toerana ho an'izay mety mbola tsy nahazo toko Elinida miverina aminao ianao fantatra amin'ny sehatra marobe raha ny eto amintsika no resahana isan'izany amin'izao fotoana izao misy an'le mahafaka sahoko araky ny resantsika tamin'ny maraina misy any koa ny fanehoana n'izay mandritry ny fampisehoana io dia misy an'le fisariana iny tsara ihany ny amerenana ny fanazavana mikasika an'ireo marina tokoa zay akoatran'ny mahatompona andraikitrano ny ASD prolite dia manan'le orinasa kely mahafaka sahoko hainy Mahajanga tsara io amin'le yaourt tambatsiry be ka ho avoaka amin'ny fomba miavaka amin'ny fotoana io amin'ny endrika vaovao ireo karazan-tsakafo zay vokariny mahafaka sahoko eny maison de la culture amin'ny andro fampisehoana io dia misy moa le etika kely eny amin'ny Mahery ny misy azy ty raisiko ty zany hoe manomboka amin'io dia isy fivarotana nyty ticket ty tsy hoe hidirana amin'io fa ticket hafa ty zany hoe ticket anaovana fisarihana mipaka ka zay mamividy an'ity ticket ty dia anao fisarihana mety azo écran plat mahazo fonina haut de gamme mahazo zavatra be dehibe mihitsy zany efa voahomana fa mbo hitantsika tsy ho ela fa ny akoatran'izay mahazava-dehibe ity ticket ty koa ahafahana mijery ny izy ny torabato azo de zay voaka tsy ho ela eny ary fanentanana ho an'ny Andriamatoa Mahery eny tompoko manentana antsika vahoaka an'Andriamanitra eto Mahajanga amin'ny 7 marsa ho avy izao fotoana antsika misy fidirana intelo amin'ny 4 amin'ny 9 amin'ny 7 alina efa vonona izay ary mangataka vavaka aminareo ihany koa satria dia isika dia maila mivavaka foana amin'izay rehetra ataontsika dia manasa antsika izay te natevin-darana ihany koa ny sampana vokovoko manga ny rantsana fanantenana misokatra ny varavarana ny tranon'Andriamanitra mivory zahay isaky ny amin'ny ena sasany latsinainy dia ny alarobia amin'ny ena sasany ao am-piangonana ziona vaovao Mahajanga misaotra tompoko Elinida teny fohy avy aminao mamarana azy tanteraka atsika misaotra atsika rehetra aloha ny ainy ary mino fa maro ny lina manontany DVD dia maro tokoa fa ny tianambara ity ticket ty rehefa vidinao dia ahafahanao mijery ny faharoa dia ny DVD radio koa hitanareo fa tsy maintsy ambaranay rehefa vita ny tirage hoe ivoaka tsy ho ela ny DVD tongava maro amaray ianareo manangy dia asaina manokana visy famomezana mahafinaritra satria andro ny 7 marsa amin'ny lahady fa tsy amaray ia misaotra atsika rehetra makasitraka tompoko lahy makasitraka tompoko vavy misaotra ny Elinida zay avy ao amin'ny ASD prolite zay mamokatra ndray sarymihetsika izy no torabato azy
etony koa sampana vokovokomanga avy amin'ny fiangonana FJKM zona vaovao miara-miasa amin'izy ireo mandritra ny fampisehoana ilay sary mihetsika malagasy izy any Torabatoazy amin'ny alahady fahavalo ny volana martsa izao amin'ny 4 amin'ny enina ary amin'ny 7 ora alina eny amin'ny tranoben'ny kolotsaina ny Mahajanga izay vidibidirana 3,000 ariary zany billet tsotra araky ny resadresaka izay ny fanaovana teo mirary soanareo tompoko sotra tompoko toizantsika ihany ny fotoan'ny fampalaram-baovao toerana iray izay ifamezivezen'ny mpitatitra ny mpandeha amin'ny lalam-pirenena fahaenina sy fahaefatra ny eny amin'iny tanàna ny meva tanàna iny mampitaraina ny mpandeha sy ny mponina ihany koa nefa ny fijaliana eo amin'izay raha ny fisotro madio zay raha ny amin'iny faritry ny meva tanàna iny no resantsika nisy ny fanadidina izay nataon'ny mpanao gazety ny radio télé nakay Judith Rakotovao mangataka ny hanomezana vovon-drano vonjomaika ny mponina ao maheva tanàna noho ny fijaliana amin'ny rano rehefa fotoanan'ny maintany efa antonany maro no miseho ity tsy fampiany rano ao maheva tanàna ity saingy tsy atambaolana hatramin'izao ankoatra ny mponina izay lasibatra noho ny hafanana amin'io tanàna io anisan'ny mijaly ihany koa ny mpandeha sy ireo mpitatitra anisan'ny olana be satria noho ny toetrandro eo amin'io toeran'io amin'ny ankapobeny koa moa ny toetrandro eto Madagasikara manana tombony zay ao rehefa tonga ny fotoana mainandro dia tena maina tanteraka na ny rano hosotroana aza manahirana lavitra vao mahita azy izany moa dia miseho izy io eo amin'ny volana juillet tapatapaka ny juillet ho mandrapatonga ny avorana zany ny oranandro eo zany eo amin'ny roa volana telotelo volana io no misedra olana ny mponina maheva tanàna manoloana an'izany resaka rano zay ka io moa ny toetrandro ny zava-misy ka eto moa izy ary zay ny tena angatahana fitondram-panjakana niezaka amin'ny resaka vovo mba ahafahan'ny olona ny vahoaka tsirairay amin'ny quartier mba misitraka rano rehefa amin'ny vanim-potoana mainandro zany hoe ny resaka forage moa zany no ezakaezahany fanjakana minisy manantena satria fa fantatra ny mpitondra fanjakana zany rehetrarehetra zany mba hoentina mahana an'izay le olana zay satria ny rano na ny reniny rano zay ho taterina aza somary lavidavitra ihany ka mahita fa grand projet ngamba na grand travaux ngamba ny ahafahana misarika an'le rano any amin'ny toerana lavitra fa zay moa ny vahaolana akaiky aloha ny resaka forage no akaiky aminay amana ny olan'ny rano ny maheva tanàna mandalo eto Mahajanga amin'izao fotoana izao ny ben'ny tanàna izay voafidy tao maheva tanàna nitondra ny reto tatitra ireto nambara ny famorongatra tsikelikely ny tsy fandriam-pahalemana any an-toerana taorian'ny fandalovany andro ratsy teto Madagasikara ka nahadobo ny faritra iva tao maheva tanàna mandalo fahasahiranana ny ankamaroan'ny olona farany herinandro misy ny etsika maro samihafa zay miseho eto amin'ity tanànany Mahajanga ity tsy ambakan'izany ny lanonana zay arahana amin'ny mpanakanto Karimo Jaolain Sofia zay fantatra atsika kalaza amin'ny resaka lamoziky eto Mahajanga eny fa manerana ny Madagasikara hatrany ivelany efa mahita ny sanganasany zany hoe Karimo Jaolain Sofia izany miakatra eto anao miarahaba tompoko tonga soa indray amin'ity zoma mahafinaritra ty ya miarahaba rahalaina mananysy miarahaba lafiny teknika ambadibadika eo koa miarahaba vahoaka ny mazengazy magnaraka zo telenaka zao efa mipetrapetraka ny fandaharam-potoana jiaby zomany any aiza ho aiza indray ahitagna ny Karimo Jaolain Sofia amin'ny resaka lamoziky amin'ny resaka cabaret zay ho atao ya faramparany herinandro nambaranao namanasy atsika ary amin'ny place mahazatra ary niany zoma amin'ny terrancerie zany atsika Ambalavola Poteau be ao zany atsika niany manomboka amin'ny firy ny lanonana atsika ambiance miainga ya i mo mbola tsy miova programme atsika ao manomboka amin'ny valy foana zany efa manomboka fa anao ndraiky tsy diso anao natao fa minenina anao fa tonga ao mireserve place fa izy niany ty za matoky fa tsy tandry ao amin'ny terrasse niany satria mo valy marsy afaka maray tsika zao manomboka niany ty fa magnomankomagna azy efa magnano réchauffement week-end jusque valy marsy eo Karimo Jaolain Sofia couleur-na mozika manakory tegna somoinao couleur musique somany Jaolain Sofia zany efa manerany zao tontolo zao variété slow reggae begina malaise antosy jiaby
izy koa misy mangataka hiran'olo niany ataovy dira karakaran'zao manakory izy koa misy mangataka hira entsika zany afaka mihira koa ny mpijery afaka mihira koa ny mpijery afaka mihira o io boka tsy feragna matoa zare mandeha mamonjy cabaret dikan'izany tia hoe mafalifaly fondre zany reo tiandre mafalifaly fondre araharoatogny fogna fiakaranao eto Karim Jaolainy Sofia mpanakanto fantatry ny maro matetika ihany koa miakatra eto amin'ity radio télé nakay ity misy olo tegnany zareo bara terrance ianao manakory ny resaka tsakitsaky ny boisson ny parking resaka sécurité aiza ho aiza zay ya ino mo misotranao namana anse resaka sécurité tsy atao rantsika reo ama fa nangala sécurité zareo amin'ny terrasse ao efa tsy zavatra atao rantsika zany iny fa resaka boisson koa ao io aza mavozo narehetra de matatro hoe lafo ino mitovitovy amin'ny boisson ny namana jiaby fa haintsika zany amin'ny terrasse Mbalavola tsy lafo boisson zany zay le mahatonga olo azy zany tonga maro mihitsy le boisson zany tena mora de mora mirarina resaka tsakitsaky koa remzo zany alao io satria zany nantsondre amin'ny telefona miakatra amin'ny plateau nao kafa mikomasy manao lasary reo ao brochette mamonomono akoho efa miomana mihitsy reo ao i Karim zavatra tsikaritra rehefa cabaret tahaka reny amin'ny bara ny antony fokotany iny tsy manao hirany firy le mpanakanto fa magnano hiran'olo manakory Jaolainy Sofia ya raha oharigny amizay bon tena tiako misy fantaninanao zany hitanao zy boka anse cabaret ty izy tsy spectacle rehefa spectacle mo izy irany Karim jiaby zao atao olo eo mijery pandi danseuse fa cabaret zany raha toko foana hirako lasa zay mba epakaiso lo afaka hira zany olo zany mila ambiance mifangaro reo mila milamindamina satria irany Karim misy salegy reggae migodro karakara regny zany zare zany mbo mila milamindamina mbo mila hirahiran'olo zare mbo mila hira vazaha karaha zany fanentanana basy amaranantsika le korokoragna ya bon fanentanana tonga de fa ararotikety mo amin'ny androany Jean Dimas mo tsy makatra amin'ny plateau koa zy mo vahoaka foana zany nohontsika le vahoaka mpankafy amin'ny 20 mars atsika mbola misoma amin'ny terrasse ao ao atsika magnano lanonana amin'ny dimanche zany za zao fa tsy makatra amin'ny plateau koa za matoky fa nare zao fa mijerijery radio RTN ijery programme ny Karim niany le mpankafy Karim reny ka amin'ny dimanche atsika amin'ny terrasse ao za fa tsy makatra plateau koa fa ao atsika amin'ny dimanche misoma manompoko amin'ny enina zany atsika fa misoma jusque donc agny amin'ny na minuit na 11h zany atsika miravagna karakara zegny zany ameky fafapo zany anare amin'ny ambiance ka nandroany mo atsika ao amin'ny terrasse mitongava maro niazy zoma vendredi magnifique mitongava jiaby atsika niany ao za matoky fa afapo ambiance atsika niany tongava misaotra anio alina zany fotoana miaraka amin'ny Karim Jaolainy Sofia amin'ny bara terrance bara mamokatra poteau be Ambalavola misy an'izay cabaret zay anio alina mandraparain'ny andro zany ya amin'ny alady koa mbola misy izy amin'ny bara terrance ao mankasitraka anao Karim Jaolainy Sofia nampafantatra ny fandaharam-potoananao ho an'ireo mpankafy sy ireo mpanaraka ny radio télé nakay amin'izao fotoan'ny fampalalam-baovao izao misy ny filazana zay voaray vakina amintsika indray mandeha izany tia mi-voyage ve ianao ary koa te hanatsara ny fidiram-bolanao sy ny fari-piainanao vonona ny hanampy anao amin'ny fanatanterahana ny nofinofinao ny MW Life tongava ary manatrika ny famelabelara-kevitra mikasika ny plateforme MW Life izay karakarainy groupe Jeune Life Majunga izany dia tanterahina ny sabotsy 7 martsa 2024 manomboka amin'ny 3 ora tolakandro ao amin'ny Les Roches Rouges eto Mahajanga tsy misy ny vidim-pidirana ho tanteraka ny nofinofinao afaka hitety an'ireo firenendehibe sy toerana tsara eto Madagasikara ianao ary hiatsara ny fidiram-bolanao tongava maro raha mila fanazavana fanampiny antsoy ny 034 70 647 54 hoeny amin'ny fokotany Ambourvy tsika nanatanteraka fanadiovana fahobe ny mponina tao amin'ny fokotany Ambourvy
tamin'ity zoma fa eniny volana martsa ity niara-nisalahy tamin'ny fanadiovana ny fikambanam-be hivavy zay notari ny lehibe ny fokotany ao an-toerana vehivavy raha teo ny lehibe ny fokotany ho an'ity Ambourivi ity Aldora raikitra ny fanadiovana fahobe nataon'ny mponina ato amin'ny fokotan'ny Ambourivi any zoma fa 9 marsa 2020 voamarainy ny feon'ny angady no eno eraky ny lalana rehetra amin'ny fanalana ireo bozaka ny fanadiovana dia mba azahoana hoe arovana ny tontolo iainana mba azahoana fahasalamana amin'izay mbo sady mba mahatsara ny tanàna koa mba misy endrika n'le tanànanay. Ny tombontsoa azonay amin'ny fanaovana ny asa faobe ohatran'izao dia madio ny tanàna Ambourivi dia mahafinaritra ihany koa mahita ny vehivavy mirahina miaraka afaka miara-miasa ohatran'izao dia tohizana foana isaky ny zoma ny fanadiovana eto Ambourivi zoma maraina. Manentana antsika rehetra eto Ambourivi mba iraisaina amin'ny asa tana maro mba hanadio ny tanànantsika fa tsara miaina amin'ny tanàna madio. Angonina amin'ny toerana iray ny fako rehetra hoy ny sefokotany ary hodorana rehefa maina. Ny fako zany ohatra ny adinidininy ireo amin'ny commune moa izay ety fa matetika fako ohatran'izao avorinay karahan'io izy dia maina dia dorana. Matetika zay manafatra camion zany ohatra ny jalijaly vao tonga aty nareo. Manentana tsika mponina eto Ambourivi anatin'ny fokotany na lahy na ny vavy na tanora ko mahazo 12 taona miakatra izay fa tokony manana anjara ndraikitra amin'izany asa zany mba havikitra ho tonga maro atsika hanao asa fa satria asa tetika asa mpanjakana iny fambolena hazo sy ny fanadiovana asa tana maro zay zany mba afatafatra koa ataoko se fokotany eto Ambourivi. Ho tohizana ary ho tanterana amin'ny vakiparitra rehetra ato anatin'ny fokotan'ny Ambourivi ity fanadiovana fahobe ity araka ny voalaza ny se fokotany hatrany. Vahiny manaraka indray ny avy ao amin'ny Baramony Misoma ahitana ny Eric Sava no mpitantana an'izany Baramony Misoma izany ato ankavanako ato izy eo ihany koa Tsilopla mpanakanto zay mpanakanto zanaka Majenga mpanakanto fantatratsika ihany koa amin'izay tontolona hira sy mozika izay miarabanareo tonga soa eto amin'ity radio télé anakay ity misy etsika goavana karakaraina ho an'ny voakany Mahajanga Baramony Misoma miaraka amin'ny Tsilopla. Voalohany indrindra miaraba ny voakany Majenga ary miaraba koa namana Anissé miaraba ao mpikirakira ny lafiny teknika ao jiaby. Misy tena programtsika Eric Sava. Programme moa iaragna malala satria farany herinandro dia miezaka foana zay ao Baramony Misoma mitrandraka manome zavatra tsara ho antsika satria natao niavaka zany ambiantsika amin'ity farany herinandro ity satria mpivoina vakodrazana nalaina sisa moa zany fa Justin na fantatra ny maro hoe Tsilopla. Maritsika moa izy io fa mpanakanto efa sanga satria efa niaraka amin'ny mpanakanto efa fantandazana manerana an'izao tontolo zao tsisa moa zany fa ry Samuel ary be mozika sy ny tany ry tamin'ny andron'ny Tsakarao efa niaraka izy efa tsisy voina an'izany resaka muzika zany tsony izy fa izy moa resaka vakodrazana ao zany atao ao fa le izy varie satria atambatra ao zany ny fahafahampon'olo jiaby androany io ataotsika satria izy moa fantatra atsika amin'ny mozika anazy mozika atsika eto indrindra atsika Majunga eto resaka hantsahantsa fa izy mélange be le zavatra atao ao. Tsilopla no nalaina zany anafana ny lanonana ao amin'ny Baramony Misoma niany tsisy vidim-pidirana izy ty zéro manakory ny kabariny tsakitsaky boissontsika sécurité Baramony Misoma no koragna eto. Ia fantatry angamany atsika voakany Majenga am'zao efa tsisy voina amitsika tsony am'le resaka Baramony Misoma fatry zay aloha ny tantanana izy zay foana tena isaorako Andriamanitra ary isaorako antsika voakany Majenga isaorako an'zandry aby reo tonga ao aminay aloha tena milamina satria araka ny teniko za mifanaja zay ry zao ny manaja reo koa ny manaja zao
vaoko ny mazenga tonga ao io manany findraiky lela mahay miady fa ao izy koa fa miady kely alamina de isorako andreo fa milamina satria ainao toka zany io matetika tsy voafely le zavatra atao kanefany tenenina zala milamina foana fa hatrizay aloha le sécurité isorako andreo fa milamina zay koa manana sécurité fa miara-miasa aminay isaka vendredi samedi tsy maintsy misy sécurité ao resaka tsakitsaky zany efa tsisy voiny amitsika voakany mazenga zany efa ao raha jiaby la bière ao mangatsika boisson ao mangatsika tsara jiaby tsisy zavatra hoe tokony hoe tsy de ravady mahay mandihy tsony atsika fa zavatra efa misy eo satria raha ohatra ka iteny hoe zay mavandy teneninareo zay tonga ahoana boisson nareo ty mafana fa atreto aloha satria jirama tatoato zay ohatrany tsy tapaka fa zay raha ohatra tapaka jirama tsy maintsy magnano moyen fogna zay misy groupe efa spécial amitsika Eric Sava iny fa itodika ato amin'ny Tsilopla atsika Tsilopla fantatra ihany koa hoe Justin Kabosy izy teo fa miverina am'le hoe Tsilopla zay anarana noentina tany aloha tany izy io miverina Tsilopla ndray zany izy am'izao hifangaro ny mozika araka nambaran'ny Eric Sava teo manakory ny andaminatsika ny lafiny ambiance Tsilopla omenanao ny sehatra antagnany tompony raha ty ya magnano mbola tsara atsika jiaby an-tragno agny magnano mbola tsara anao koa zao salama ya le androany ariva moa zany Tsilopla moa zany androany ariva tena anome zavatra vaovao zany atsika zany indrindra misy ny hira vaovao misy koa ny hira navaozina satria tsika moa ke efa ela zany tsika tanatin'ny ty tontolo ty tany amin'ny taona 2000 tany efa Tsilopla efa nisy Tsilopla ny misy zany ny olona mahafantatra ny Tsilopla zany amin'ny hira hafa mihitsy fa tsy amin'ny hira zao le mandeha zao io fa reo hira reo zany ho ataotsika ao jiaby zay le mahatonga an'le hoe zany hoe Tsilopla zany manao vazo miteny mandeha le vazo miteny zany mirelax le olo misotro zany après am'izay zany tsika zany manao le salegy mangitrikitriky zay zany le salegy Tsilopla am'izao salegy mangitrikitriky olo jiaby zany mangitrikitriky rehefa imboky teny sud-est zany mangitrikitriky io grand complet zany nareo grand complet zay ao miaraka amin'ny musicien miaraka amin'ny chanteur chanteuse bokeo reo manao hiran'olo hafa koa ewa anao koa zany ohatra misy hira ty anao anao afaka mibitsibitsiky moramora aminay alefasinareo ma hiran'ny ranona iny de mandeha le hira tenenina le musicien hoe atao le hira ohatran'izao fa misy mangataka de ohatran'izay tonga de asio fanentanana re afatra ho an'ny mpijery afatra ho an'ny mpijery arovy zalany anteny ta io ny anteny fa ny olo tsy omeny fa zao zany zao zanaka mazenga maro ndraiky zany miteny hoe karaha ty karaha ta fa zao zanaka mazenga manao an'le vakodrazana sakalava sy vazo miteny atsika koa ny any tonga ao tena ambarako anareo mihitsy ty le hira tamin'ny fotoanan'izany misy ataontsika ohatra ny misy vehivavy ny efa efatra zanaka anazy am'izao tamin'ny fiboahan'ireny mbola kidy avao fa loky reny tsisy nain'izany teto ta mazenga teto ty le Tsilopla ty fa manentana anareo zany zaho mba ho tonga zany hoe mba anotrona anay efa anotrona anareo anay zany no malavirary ny zavatra ataotsika ao ok arakaraka ny rombo vian'trombo ya arakaraka ny rombo vian'trombo Eric Sava afatrafatra ny amara-panaratsika ny resadresaka ya angambany fa fahaefatra zay ny fitenenana tongava maro atsika fa fantatra atsika moa ny misoma manao zavatra efa tsisy voiny amitsika mazenga de eto moa asiso kely foana koa aza adimotsika arame atsika amity zao vony telefone anakah rozo io efa Port Berger satria moa sasany misy sasany mbola tavela tato Port Berger antsuy efa en Port Berger atsika amiteny zao reo araiky sasany efa milalagna bakoa efa mihina donc reo gadona lera foana reo donc 4 heures reo mety fa miditra mazenga rapitso ao amony misoma fa zay moa manaraha foana nareo télé radio télé nakay fa tsy maintsy boaka eto foana zay rapitso atoandro karahana io itafatafa amin'ny ireo mpanakanto fa afataratsika tokoa hoe fa tonga marina arano fa hoeto foana moa zay rapitso namanany se efa tsara foana hoe ampitsaivina foana atsika mazenga mbola misy ao bi de réservation mbola misy efatra aminakao zao tavela 10 natao efatra tavela donc sansinao le mahazo efatra satria afa fogna anao magnano table na mifiry anao tonga placenao tsy maintsy réservé foana fa ialagnatsiny raha ohatra ny somary nahazoazo io ndraiky anao mahazo mipetraka ao ary raha ohatra tsy maintsy maro olo za sura satria efa tonga aminareo afatra fa tongavany any anao fa ambiance amaray réveillon ny fetim-behivavy anao miaraka amin'ny aramy sa dimanche atsika mbola magnano soirée koa avec DJ koa misy DJ efa spécial ny magnagny fogna ataotsika
zay tonga ava maro atsika niany ianao fa mitonga maro am'tsilopla satria zavatra miavaka nay amony misoma dia mitrandraka zavatra vaovao foana zay zavatra vaovao koa ataonay eto moa zao de fa misy koa manangasanga agny namana nise namana badany koko koa avy eto koa mbola voarako hito aminareo manaraha foana hoa radio télé nakay fa ho hitanareo eto foana fandaram-potoana satria radio télé nakay ry miara-miasa aminay karakara ao amony misoma manaraha foana nareo fa badany koko koa fa mialanay pariparenareo jiaby faritra melaka fa igadona eto koa badany koko anjaratsika koa zany any faritra antsimo ya isaorantsika ny avy ao amin'ny baramony misoma tsy lopla moa teo mpanakanto zay anafanany lanonana ny alina ao amin'ny baramony misoma ao Justin Kabos nafantarantsika azy fa efa miverina tsy lopla amin'izao fotoana izao ifangaro ao zany ny mozika zay nahaizantsika azy hatramin'izay mandraka ankehitriny amin'izay kabare zay isorana ihany koa Eric Sava zay tompony andraikitra zany baramony misoma izany nampafantatra ny fandaharam-potoana androany sy rahampitso zay miaraka amin'ny aramy eny amin'iny baramony misoma iny toy izatsika ny vaovao ao amin'ny fokotanin'ny ambondronao eo amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana nisy moa zany ny etsika zay nataon'ny mpitandron'ny filaminana sy ireo andro masobokin'olona amin'ity fokotanin'ny ambondrona ity efa volana vitsivitsy lasa izay betsaka ny vokatra azo raha nambaran'ny polisy nasionaly sy ny lehibe ny fokotanin'ny ambondrona araka izao fanadiadina izao nahatratra mpangalatrombony teto amin'ny fokotanin'ny ambondrona tamin'ny andro ny fahasivambinifolo ifo ny faharoapolo ny volana febroary teo olona roa ny voasambotra tamin'izany ny ray mbola any amponja hatramin'izao fa ny namany kosa nahazo fahafahana vonjomaika nisy ihany koa ny famakina toeram-pivarotana tao Betamanga tamin'ny fahasivambinifolo ny volana febroary olona iray no trahatehaka tamin'izany fangalarana koa mamborona tao Betamanga ihany tamin'ny fahatelo ifo ny fahaefatra ny volana maritsa teo iny mbola olona iray ihany koa ny voasambotra tamin'ny oraharaha io efa samy natolotra any amin'ny polisy nasionaly avokoa izy rehetra ireo raha ny fanazavana voaray izay ny vokatry ny asa fiambenana tanàna ataon'ny polisy nasionaly sy ny andro masobokin'olona eto amin'ny fokotanin'ny ambondrona azo atao hoe miena kely fa ny ratsy moa tsy tery lalana fa ny andro masobokin'olona mbola miasa sy ny polisy nasionaly hatram'izao zay zany fa miezaka zay zany manao andro masobokin'olona sy ny miasan'ny polisy nasionaly ato amin'ny fokotanin'ny ambondrona mbola manohy ny asa fiambenana tanàna ireo vatan-dehilahy sy ny polisy nasionaly eto amin'ny fokotanin'ny ambondrona hatramin'izao rehefa mivezivezy amin'ny andro alina eto amin'ity fokotany ity dia mila mitondra kara-panondro ny afatra ny ho anareo olona mpiray vodirindrina aminay sy olona mandehandeha amin'ny alina mbola miasa zay hatram'izao ato amin'ny fokotanin'ny ambondrona ny andro masobokin'olona sy ny polisy nasionaly ka aoka mba hitondra kara-panondro mivezivezy aty aminay amin'ny andro alina satria mbola miasa ary mbola misava zahay manadiady zay toerana andehanana mba hialany olon-dratsy sy le vakitrano lava aty sy ny alaborona aty amin'ny fokotanin'ny ambondrona manomboka amin'ny sabotsy fahafitony volana maritsa izao dia hiteto vakiparitra ny komity pokotany sy ny polisy nasionaly anontany ny olana misy iainan'ny vahoaka iny fotony vahiny farany amin'izao fotoany fampahalalam-baovao izao fankalazana ny fetim-behivavy 8 maritsa zay no resaka eto amin'ny alalan'ny fandraisantsika ny madame Armel avy ao amin'ny Samsa Hotel Restaurant eto Mahajanga no ahitantsika zany moa fa izy no anazava bebe kokoa ny zava-misy zay atolotra omeny Samsa Hotel Restaurant amin'ny fankalazana nyty fetim-behivavy 8 maritsa 2024 ty mamerina ny araba madame Armel na defa niona teto atsika tamin'ny karakory marandray ye miarabanao anise dia miaraba ihany koa ny vahoakany Mahajanga manaraka ny vaovaony fahitalavitra RTN araka ny voalazanao teo moa anise efa teto ihany ny tenako tamin'ny maraina fa manantitrantitra ny fanentanana makasika n'ilay etsika zay karakarainay ao amin'ny hôtel restaurant Samsa ny andron'ny vehivavy maneran-tany inona moa le zava-misy inona le zavatra ataonareo ao amin'ny Samsa Hotel Restaurant amin'izay spécial hoe fetim-behivavy zay
ye arak'izay moa zany a dia araky nefa nolazaina teto ihany fa mikarakara menu spécial zay a ho amin'ny fetin'ny vehivavy a ny amin'ny valomarsa ho avy zao fa ilay offranay zany a dia valable manomboka rahampitso fa 7 ny volana marsa ka maharitra jusqu'amin'ny lahady zany le izy menu spécial femme le izy a 35 000 ariary menu entrée plat dessert ny ao anatin'le izy fa ny vehivavy rehetra kosa zay tonga eo a dia mahazo réduction 10 000 ariary zany hoe lasa 25 000 ariary zany a ny sakafo ho an'ny vehivavy fa ny ho an'ny lehilahy 35 000 ariary zany hoe zany ho an'olona ray le 35 000 ariary le menu spécial raha ohatra zany ka mpivady ny tonga ao neny vehivavy misy fihenam-bidy ray alina ariary fa neny lehilahy tsy miova ewa zay mihitsy dia azo safidianina ve le menu spécial ye misy karazany be da be le sakafo a rehefa tonga ao nareo zany no misafidy hoe tiany metimety amiko a fa mitovy foana zany le formule hoe entrée plat dessert foana zany le sakafo safidin'le olona fa le karazan'le sakafo no safidiny ao zay le tolotra zany manomboka rahampitso hatramin'ny alahady fahavalon'ny volana martsa tsy zay fankalazana ny fetim-behivavy no antony nanaovana an'izay menu spécial izay 35 000 ariary ao amin'ny Sams Hotel restaurant fa ny an'ny vehivavy 25 000 dia miresaka amin'ity Sams Hotel restaurant ity tsika inona ny zava-misy ao ankoatran'izay ye ankoatran'ny restaurant moa zany a araky ny anarana hoe hôtel dia misy chambre zany zay manana chambre zay ao a karazana chambre double familial dia twin ny twin moa zany dia fandriana kely anankiroa zany ny ao anatin'ny twin ny double indray a dia chambre double ohatran'ny chambre fantatrika rehetrarehetra fandriana lehibe anankiray ho an'olon-droa dia familial ihany koa dia ny double misy ny simple dia misy ny VIP a ny familial koa ohatran'izay a misy double dia misy VIP ny ao anatin'ny chambre dia tena confort dia confort tokoa ny prix koa abordable fa aza mieritreritra zany tsika hoe tsara be le izy dia lafo be fa tena natao amin'ny vidy mirary zakany fa efa amin'ny vidin'ny vahoaka rehetra misy parking eo manana parking ngeza be mihitsy nizay a tsy hoe eo amin'ny arabe eo akory ny parking ngeza be fa tena ao ambadika ao mihitsy bakeo ao ambadika ao koa zany any amin'le partie misy any parking efa misy table ohatra hoe raha misy olona mba tian'le coin discret reny dia manana izahay manana coin izay metimety amin'ny zareo any ambadika any amin'le tsitatsitan'ny olona reny dia manahoana ny sarany zany raha oharina amin'izay zavatra marobe zay nytanisaina teo zay dia ny toerana misy anareo koa tsara mba hazavaina ye ny sarany moa araka ny voalazako teo fa tena ho an'ny sarabambe bahoaka le izy fa tsy nanavahana sarangan'olona fa tena abordable mirary dia mirary tokoa tongava mitsidika anay any amin'ny samsa fa natao anao ny kartanay ao dia ny toerana misy anay sy ny ahitananay moa zany dia eo a Majunga be akaiky ny gendarme eo amin'ny Maison Eiffel zany eo amin'le nisy trano musée taloha iny fa le musée mbola tsy niala teo fa mbola eo ihany le musée fa eo alohan'le musée zany zahay zao fanentanana fanentanana avy aminao momba n'le 20 mars eny ary fanentanana moa zany manentana ny vahoaka ny Mahajanga rehetra zahay indrindra fa isika vehivavy manoloana an'izao 20 mars izao andro maneran-tany natokana ho an'ny vehivavy izy ity ka mba ataontsika miavaka mba miala amin'le mahazatra tsika mba mandeha any amin'ny restaurant dia mba nanjifa ny offre ny Shams Madame Armel tompona andraikitra avy ao amin'ny Shams Hotel Restaurant eto Mahajanga misy an'izay tolotra ho an'ny fetim-behivavy zay 20 mars 24 menu spécial zay karakarain'ny zareo amin'izao fotoana izao zay ny resadresaka zay ny fanaovana teto mankasitraka tompoko saotra tompoko toezatsika ny vaovao mbola mitohy ny fanehoan-kevitra eo amin'ny raharaha zay fakana nireo fitaovam-piadiana ao amin'ny antenimeran'olona mbola miteraka resabe izy ty amin'izao fotoana izao araka ny fanadihadiana zay hoentiny hoilirana mianjanary taoriny ny fanesorana ireo basy ateny amin'ny mpiambina eny anivony antenimeran'olona sy teny amin'ny magasin d'arme
nisy ny fanazavana no enti ny solotena ny tafika malagasy manoloana ity etsika izay natao ity. Ny fitaovam-piadiana ny tafika izay tao dia tsy mipetraka any amin'ny atao hoe magasin d'arme ao anatin'ny sena eo Nosely fa any amina trano izay nahofain'ny sena dia karazana bâtiment privé any nametrahany azy. Nefa reo fitaovam-piadiana reo dia fitaovam-piadiana maivavaika satria nisy teo amin'ny Kalaknikov moa ny fahalalantsika azy amin'ny teny mahazatra teo amin'ny 30 taona mipetraka teo dia araka ny texte izay amifehanay tao anatin'izay nijoroan'ny tafika malagasy zay dia misy ny fahefana le matoa lehibe ny état-major général ny tafika malagasy dia tsy maintsy naka ny fepetra entitra dia nalaina aloha ireny fitaovam-piadiana reny satria tsy mifanaraka amin'ny fepetra fitazomana azy ilay toerana nipetrahany. Dia teo moa ny akory ny agagako fa 5 amin'ireo fitaovam-piadiana ireo very nefa tsy misy ny taratasy mikasika an'izany tonga ny état-major général. Manaraka izany koa ireo olona miaramila izay miasa ao amin'ny sena dia maro ny tsy fatapatatra hoe ahoana satria tsy mivoaka direkta mivantana avy any amin'ny bataille de sécurité primature izy ireo ary hatramina miaramila any amin'ny fahatany miaramila fahaefatra ny Mahajanga dia misy miasa tao dia voatery napody an'ireo miaramila ireo atao contrôle arak'ilay taratasy izay nalefako tany amin'ny directeur de sécurité ny sena hoe tsy maintsy misy ny contrôle dia hojerena ahoana fomba fiasa manaraka eo amin'ny atao hoe fanitsina ny fomba fiasa miaraka amin'ireo. Manaiky ny fandaminana izay atao fa tokony atao anatin'ny fanaran-dalàna izany raha ny voalaza ny filohan'ny anteny Mirandoolona Rivo Rakotovao raha niona tamin'ny mpanao gazety. Misy contrôle ny ireny basy alefa ty amin'ny institution ireny zatra normal zany tsisy olana aminay zany tsy manakana zany zay fa mampieritreritra fotsy mametraka fanontaniana hoe reny ny fomba anaovana azy fa mafisiko fotsy mazany fiarovana ny lapa sy ny olona manana ny zany tsy privilège akory. Misy ny resaka manahirana mandraka androany ary mety toy le resaka nataony déclaration le CENI diversion ve zany natao hoe mba tsy hoany amin'ny intsony aloha nareo sy zahay sisika rehetrarehetra eritreritra ho azy satria tsy hitanay zay antony amin'izay mba miova lay hevitra hoe andao aloha ary indray ny atao amin'izay tsy resahana satria raha mijery ny gazety ianao ohatrany indrindra tsika miara sy teny an'le terme dia any aloha ny aksa mpaninginana izy. Anisany mbola mitazona ny sainy maro ity raharaha fanesorana ireo basy sy ny fitaovam-piadiana eny anivony anteny Mirandoolona amin'izao fotoana izao mbola baraingo ho an'ny mpanara-baovao. Eo amin'ny lafiny serasera kosa indray efa tonga eto Mahajanga ary hoentina any mitsinjo androany ireo fitaovana izay hoentina mampandeha ny fahitalavitra sy ny onjam-peom-panjakana any amin'ity district ny mitsinjo ity. Nandray an'izany ny solombavam-bahoaka izay voafidy tamin'izany district ny mitsinjo izany omaly. Judith Rakotovao. Afaka fotoana fohy dia ho afaka anaraka ny fahitalavitra sy ny onjam-peom-panjakana TVM RNM ny ponina ao amin'ny distrika ny mitsinjo. Efa tonga eto Mahajanga ireo fitaovana anarenana an'izany ary efa hiainga ho an'ny mitsinjo. Nandray an'ireo fitaovana ireo sy ny fampiresaka tamin'ny teknisianina mivantana ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy tao amin'ny distrika ny mitsinjo Nicolas Andriamanis ny alarobia 4 Martsa tolakandro. Rahantsika malala fa distrika mitsinjo dia distrika izay ataontsika hoe lavitra andriana zany. Amin'izao zany distrika mitsinjo dia mahatsapa fa tsy lavitra andriana intsony satria manana ny moyen ahafana monsieur communiquer mivantana amin'ny eraky ny Madagasikara. Tsy ho ambaka intsony zany distrika mitsinjo amin'ny ampitapitao fa manomboka fametrahana an'ity émetteur vaovao ity na radio zany dia afaka miditra mivantana amin'ny ampitapitao zany ny radio Madagasikara avy ao mitsinjo. Ahazo tombondainy tombotsoa koa zany ireo commune maro manodidina ny distrika mitsinjo. Amin'izao zany ny zavatra ho ataon'ny vahoaka
ao anatin'ny distrika Mitsinjo de mividy télé izy de mividy jiro na ataontsika hoe na manana jirama izy misy jirama ao na resaka panneau solaire de antenne tsotra zany efa azahoantsika ny radio Madagascar sy ny TVM ao amintsika ao amin'ny distrika Mitsinjo manomboka zao tapitra hatreo zany ny elanelana misy amin'ny resaka communication. Efa tonga ihany koa ny fanampiana ara-tsakafo ho an'ny distrikany Mitsinjo taorian'ny loza voajanahary ka nahadobo ny tanàna. Irantsika malala koa fa distrika Mitsinjo de nandalovana ny ratsy zay dobo rano teo ataoko hoe indroany sesa zany ny rano iny am'izao moa zany mbola misy toerana maro dobo ny lalana moa zany mbola tsy afaka lia am'izao de iara-malala koa fa betsaka zany ny fitsabona ny fambolena zay simba ao anatin'ny distrika Mitsinjo zany ka manoloana an'izay de tsy nitandro asa sarana koa zany fitondram-panjakana zay ray aman-dreny zay hametraka ny tsenamora mba isitrahany vahoaka mba hiarovana an'ireo vahoakareo amin'ny resaka fiakaran'ny vidin'entana sy ny vidim-bary ary nahazo vary zany ny distrika Mitsinjo nahazo menaka mba hiatrehana amin'izay fotoana izay hoe andalovana fotoatsarotra andalovana amin'ny nandalovan'le rano be teo. Hanampy ny vahoaka ao Mitsinjo mba anaraka ny vaovao ny fahatongavan'ny reto fitaovana ireto isitraka an'izany hatramin'ireo commune lavitra. Eo amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray taorian'ny fiadinan'ny tompon-drakany Madagasikara teo amin'ny taranja Lomano Petit Bassin 25 mètres tamin'ny herinandro lasa teo iny dia fantatra fa navaozina ireo mandrafitra ny ligue partry ny Lomano eto Mahajanga amin'izao fotoana izao araka ity fanadiadina manaraka ity Siditra Kotovao. Tsy maintsy ampakarina avo ny fitiavan'ny mponina eto Mahajanga ny taranja Lomano atao izay andraisan'ireo ekipa anjara ny fifaninanana nasionaly sy ny fifaninanana iraisam-pirenena. Tanjon'ny filohan'ny ligue partry ny Lomano eto Boeny vaovao ireo amin'izao fitantanany an'ity andraikitra ity. Manana ekipa mandray anjara hatrany ny eto Mahajanga isaka ny fifaninanana nasionaly kanefa tsy ampy ny fandresena sy ny fahazoana medaly. Voalohany indrindra aloha tena zany efa mpilomano taloha rehefa nitondra avo ny tantaran'ny Lomano teto amin'ny faritry Boeny efa avy tompon-dakany Madagasikara rehefa tafiditra tany anatin'ireny ekipe nasionala reny rehefa nandray anjara tamin'ny fifaninanana maro samihafa ka dia nisany manosika zany dia mba hitondra avo ny Lomano hanosika ny Lomano satria hitantsika tsara fa efa manomboka hita taratra zao ny Lomano amin'ny sehatra iraisam-pirenena raha talohantsika invitation ihany no azo rehefa mamonjy an'ireny fifaninanana iraisam-pirenena reny ka ankehitriny efa mahazo médaille tsika amin'ireny ka dia hanohy an'izay dingana zay hanohy an'izay tanjona rehetrarehetra tratrarina amin'ny resaka Lomano zay. Eo koa fanaparitahana na ny vulgarisation ihany koa an'ilay Lomano satria eto Boeny zany dia tena mbola tsy fantatry ny olona ilay izy na ny piscine eto amin'ny Saint-Gave ary mbola be dia be tsy mahafantatra ka dia tenena hoe aprobobo fantatra n'ilay Lomano zany no tena tanjona ary hitondra avo ny lazan'ny Boeny ary ampitombo ireo mpilomano manana licence koa mba handray anjara amin'ny fifaninanana nasionaly na iraisam-pirenena. Tsy ahivina fa i Mahajanga no nandray ny fiadina ny tompon-dakany Madagasikara taranja Lomano tamin'ny fiandohany volana martsa ity izay notontosaina tao amin'ny piscine Papon sekoly Saint Gabriel. Any amin'ny faritra hafa indray no atao ny fifaninanana manaraka. Manana fandaram-potoana indray ny avy ao amin'ny fiangonana Vahao ny Oloko amin'ity faraparany herinandro ity ao anatin'izao fankalazana ny valomartsa fetim-behivavy izao. Efa nandeha tetika teto amin'ny telenakay izany fandaram-potoana miaraka amin'ny fiangonana Vahao ny Oloko izany. Arahantsika indray mandeha ny fanazavana. Miaraba tsika menakafy manaraka ny fandarana eto amin'izao fahita lavitra izao. Miaraba tsika menakafy eto Majanga Mahajanga sy ny manodidina. Tonga eto indray ny tenako amin'ity herinandro ity zany hoe
anatanteraka fotoana lehibe indray tsika amin'ny sabotsy ho avy izao a fa fitony volana martsa ao anatin'le loha hevitra angeza be hoe délivrance et équilibre. Anisan'ny zavarangeza be zay tena ho resahako amin'ity fotoana ity dia ny hoe ahoana ny fomba andresena ny fahotana. Ahoana ny fomba andresena ny fahotana. Ny baiboly manko dia milaza manao hoe ny tanan'i Jehovah tsy fofa mahavonjy, ny sofiny tsy lalidalovana fa mahare. Fa ny elokareo no hevitra mampisaraka anareo amin'ny Andriamanitra reo ary ny fahotanareo mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy mino izy. Betsaka loatra ny mpino a, betsaka loatra ny kristianina no tsy hanon'Andriamanitra vavaka. Mivavaka ihany, miantso an'Andriamanitra ihany, mitady an'Andriamanitra ihany a, fa ohatrany tsisy Andriamanitra tena mamaly zany. Ary ndraindray mety miteraka akivina mihitsy. Dia misy olona miteny an'ity zavatra ity manao hoe inona ny raha tsy vitako, mbola misy ozina ve za, fifadikanina ve ny tsy ampy, inona ny mahatonga na tseno n'Andriamanitra vavaka. Ny fahotana tompoko dia mizara roa. Misy ny fahotana ety ivelany, misy ny fahotana aty anaty. Ny fahotana ety ivelany ny akamaroan'ny olona mbola tsy mivavaka, ny akamaroan'ny mpanota, ny fahotana ataony dia ety ivelany. Hitanao izy mijangajanga ety ivelany, mifokarongony ety ivelany, misototoka ety ivelany, miloka ety ivelany. Fahotana ety ivelany ny akamaroan'ny fahotan'ny mpanota, manompo sampy ety ivelany. Izay rehetra raha mbola mpanota ny olona dia ny akamaroan'ny fahotana ety ivelany. Fa attention, fa ny fahotana mahazo ny kristianina sy ny mpino dia fahotana ao anaty. Ary io anisan'ny mibloke tanteraka ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra, mibloke ny vaombavaka izay fahotana ao anaty zay. Fiatsaram-belatsy, fialonana, tsy fadiovampo, resaka tsy fakatoavana an'Andriamanitra. Ny akamaroan'ny fahotan'ny vavaka dia fahotana miafina ao anaty. Fitiavatena, fitiavam-bola, tsy fahamasinana ao anaty, ao anatin'ny masony ao anaty. Ety ivelany izy ohatran'ny masimasina, ety ivelany izy ohatran'ny tsy tazanao maloto, fa ao anatiny ao misy fahotana miodina be da be, ary be da be ny kristianina tsy maharesy anao. Amin'ny sabotsy ho avy izao dia somary loha hevitra goavana mihitsy ao anatin'ny hoe délivrance et équilibre no entiko amintsika eto mahajanga. Ho tanterahana eto ampasika mahajanga be eto amin'ny ofimatamo zany, eto amin'ny trano fivana vahoaniliko, ambadiky ny komama, ambadiky ny komama apasika mahajanga be ampitan'ny EPP Barday no misy amin'ny toerana io. Amin'ny 7 ora maray ny fotoana io amin'ny sabotsy ho avy izao. Ampianatra lalina dia lalina mahakasika ny hoe ahoana ny fomba iadiavana amina fahotana ao anaty. Hoy Jesosy indray andro voalaza hoe aza mijangajanga. Fa izaho kosa hoy Jesosy miteny aminareo fa na iza mijery vehivavy ila azy dia efa mijangajanga sady tapony. Zany hoe ny fahotana amin'ny Jesosy tsy le ty ivelany, fa na vao mijery fotsiny ary anao ka misy zavatra hafafa ao anatin'ny fonao dia efa mijangajanga tanam-pony. Ary ny akamaroan'ny mpivavaka sy ny mpino dia tsy manana fahotana ety ivelany hitan'olona fa manana fahotana ao anaty. Iresaka momba an'izay ary anao vavaka goavana momba an'izay, anafana ny vavaka, atonga anao ho tafaray amin'Andriamanitra. Tsy misy an'izany Andriamanitra tsy mamaly vavaka zany, tsy misy olana tsy miva, tsy miposa ny problemanao, tsy miaretiny, tsy ny fanalambaraka ny olona, tsy ny olona miady aminao fa ny problemanao fahotana. Rehefa resinao ny fahotana dia iova ny tantaram-piainanao rehetra. Sabotsy ho avy izao 7 mars amin'ny 7 ora maray eto amin'ny trano fivana vahoaniliko, apasika mahajanga be ambadiky ny komama. Ny tenako mitondra fampianarana sy vavaka ho anao amin'izany. Ho tagny tompotsika to. Zay ny fandaram-potoanan'ny fiangonana vahaony oloko fa andao averina vakina indray a ny filazana izay voarantsika amin'izao fotoan'ny fampahalalam-baovao izao. Tia mi voyage ve ianao?
ary koa tena tsara ny fidiram-bolanao sy ny faritiananao. Vonona ny hanampy anao amin'ny fanatanterahana ny nofinofinao ny MWR Life. Tongava ary manatrika ny famelabelara-kevitra mikasika ny plateforme MWR Life izay karakarainy groupe Jeune Life Majunga. Izany dia tanterahina ny sabotsy 7 martsa 2024 manomboka amin'ny 3 ora tolakandro ao amin'ny Les Roches Rouges eto Mahajanga. Tsy misy ny vidim-pidirana. Ho tanteraka ny nofinofinao. Afaka hitetany ireo firenendehibe sy toerana tsara eto Madagasikara ianao ary hiatsara ny fidiram-bolanao. Tongava maro. Raha mila fanazavana fanampiny, antsoiny 034 70 647 54. Tonga eo amin'ny fotoana zay amakina ny vaovao zay misongadina gazety atsika amin'ireo gazety piseho isan'andro voaraita amin'ity zoma fahenan'ny volana martsa ity miaraka amin'ny sitraka raron-jatovo. Ireo gazety nisongadina tamin'ny tsy andro ny zoma fahenana ny volana martsa taona 2024. Ho an'ny gazetiko avy hatrany, anteny Mirandoholona nametra-pialana ny talehany fiarovana ity androm-panjakana ity ao amin'ny pejy 9. Tampikarama ny mpampianatra efa nankatoavy ny filakevitry ny gouvernemanta ao amin'ny pejy 10 kosa. Roa voasambotra teny Anjanahary mbola tratra tao an-trano ireo moto sy entana halatra ao amin'ny pejy 14. Jirama misy orinasa vaventy voaroaroy amin'ny halatra jiro sy rano ao amin'ny pejy 12. Ho an'ny gazety izay zany kosa, telo voasambotra tovolahy mamindrongony no namono ilay tonian'ny fikambanam-behivavy FLM ao amin'ny pejy 12. Boriboritany faharoa mpanendaka nitondra sabatra ny fanehitra tamin'ny mpamakitra amin'ny tambasy ao amin'ny pejy 12 hatrany. Logistique pétrolière afindra eny Amboanjobe izy tany alain'ny fanjakana sy trano arodana ao amin'ny pejy 12 hatrany. Ho an'ny gazety tia tanindrazana indray kosa, Rivra Kotovao aletiky ny Semgam sy ny Seg ao amin'ny pejy 13. Faniriso Hernevo nanazava ny teknika ny alabato natao teto ao amin'ny pejy 14. Fitanterana anabakabaka tsy mahazo miasa intsony Madagascar Airways ao amin'ny pejy 12. Ho an'ny gazety Jejo kosa, Cédric nisy nakankeriny tsy lasa ilay volotapitrisy ariary ao amin'ny pejy 12. Tsy te hisy mony intsony aza tao ao amin'ny pejy 15. Ary ny gazety Bôdy no etintsika mamarana azy, baskety NBA terenana ao akanjo mihaja ny mpilalao ao amin'ny pejy 12. Etsakilan'izay, tantely tsy afadraoany, tranona tantely mirefy 2.5 metatra no hita tao anaty plafond ao amin'ny pejy 14. Zay ny gazetitsika voaraita amin'ity zoma fahenan'ny volana martsa ity fa tonga eo amin'ny fotoana zay hanomezana ihany koa ny vaovao iraisam-pirenena na ireo vaovao zay misongadina any ivelany Madagasikara atsika araka izao fanadihadiana manaraka izao no anarantsika an'izay. Jeudi matin à Yamoussoukro, le président ivoirien avait réuni les parlementaires en congrès extraordinaire. Tsy ho candidat amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena Ivoriana i Alassane Ouattara amin'ny fifidianana ny 1 Oktobra 2024. Aleo omena ny tanora indray ny fitantanana hoy izy. Tanora Ivoriana izay tia tanindrazana afaka atokisana hitantana ny firenena. Amadogo Coulibaly no heveriny mpandinika politika any Côte d'Ivoire fa olona toanany izay fantatra fa akaiky nyity filoham-pirenena Ivoriana Alassane Ouattara ity ary miara-miasa aminy efa antaona maro. Io no fanambarana nataon'ity filoham-pirenena Ivoriana ity manoloana n'ireo loholona any an-toerana izay manatanteraka fivoriana hatramin'ny omaly. Nanaitra ny maro ity fanapahan-kevitra ity ary niteraka resabe manoloana ny androm-panjakana any Côte d'Ivoire. Miresaka ny Coulibaly io avokoa ny rehetra fa hoe teknisianina afaka ho filoham-pirenena any Côte d'Ivoire tsara fa somary mampanany eo amin'ny lafiny fahasalamany. Afaka hifaninana amin'ireo candidat hafa ve izy amin'izany ho iatrany ny fanambarany ireo mpandinika ivoiriana. L'élection présidentielle, les cartes sont donc rebattues.
En Grèce, la tension continue de monter face à l'afflux de migrants venus de Turquie. Miamafy ny fifandonana any Lesbos Grèce. Mpifindra monina, mpanao gazety, mpanao asa soa maro. Ireo no voadarika ireo tompo-tanàna greka, kanefa dia maro ireo mpifindra monina no efa niala amin'ny Tunisy ity tato anatin'ny andro maromaro. Taorian'ny fanambarana izay nataon'ny filoha turc Recep Tayyip Erdogan, izay nilaza fa vahana avokoa ny sistany izay manasaraka ny turco-grec. Vendredi, Ankara a décidé d'ouvrir ses frontières. Tapitra ny fotoan'ny fampahalalam-baovao antoandro teto amin'ny radio télé anakay tamin'ity zoma fa enina ny volana martsa ity. Misaotra anao nanaraka hatramin'ny farany fotoan'ny fampahalalam-baovao teto amin'ny RTN. Mankasitraka ihany koa anireo namana mpiara-miasa rehetra izay nanampy ny teknisiana, ny mpanao gazety namana nahafahana nanatotosany ireny vaovao teo ireny. Wilirany Menjanary no miaraka amintsika anio ariva ny vaovao amin'ny fiteny paritra. Fotoana ametrako ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray tompoko lasy tompoko vavy mirary farany herinandro mahafinaritra ho antsika mianakavy. Mirary soa ihany koa ho an'ireo vehivavy rehetra izay hitsenany zany fetim-behivavy 8 martsa 2024 zany. Veloma tompoko. Ho anao anala ny fanadinana BEPC sy baccalauréat ACD, mbola mitohy ny fisoratana anarana ao amin'ny cours CPE plaque Barday Ambohimandamina sy ao Mangarivotra 20 metatra miala ny Bravokotany. Sokatra ihany koa ny fikarakarana ny antota taratasy momba ny fanadinana. Cours CPE nanolotra anao teo ny vaovao.